Mbola ao ve Dalvis e? Mbola ao ve Dalvis? Asaivo miakatra kely kety anie Dalvis mba ataontsika manao an'iny iny hoe manahirana satria io tsy volan'ny babanao. Marina sa tsy marina? Tsy volan'ny neninao fa volan'ny vahoaka malagasy anasoavana ny vahoaka malagasy. Allô? Oui chérie, oui. Chérie, miaraka amin'i César sy Delvis dia Somaven, Deljo dia alohan'ny hankanesana amin'ny stade alainay ao an-trano ianao ao amin'ny résidence. Ok? Ok. Ah, mety hoe afaka asa 2 minutes zay tonga eo. Ok? Ok, côté Miami zany aho no mandeha. Ah, côté Miami. Ok. Ok. Tabataba be ho an'ny première dame. Fitiavana lehibe indrindra e! Izy zao aza. Akory lahy e! Faly ve aloha nareo sa tsy faly? Tsara ve ny zavatra tokanantsika sa tsy tsara? Raha faly ary tsika, ho mariky ny hafaliana, ho mariky ny fiarahabana, dia asiantsika horakoraka sy tehaka mafy be mihitsy tompoko lahy sy tompoko vavy e! Andro lehibe tokoa ny andro androany, andro tsy manam-paharoa. Satria mitokana an'izao fotodrafitrasa lehibe sy goavana izao isika. Tamin'izaho taty dia soa vita efa mitete, efa potika izay ny gymnase nanananareo. Marina sa tsy marina? Dia hozy izy izaho hoe tsy maintsy anamboarana. Gymnase lehibe manara-penitra i Toamasina. Izao ny zavatra nitranga, efa betsaka nilaza taminareo ny mikasika ny fanamboarana ireo gymnase manerana an'i Madagasikara. Be dia be ihany fa miavaka dia miavaka ny gymnase eto Toamasina. Ny antony dia izao, ity gymnase ity dia mazaka olona eo amin'ny 3000 personnes eo no mipetraka ary mazaka olona hatramin'ny 3000 mahery ihany koa ny eto ambany izany hoe eo amin'ny 6500 eo. Ny gymnase na ny palais des sports any Antananarivo dia 5400 ny afaka mipetraka ao. Izany hoe manana gymnase lehibe mendrika ho an'ny tanora, mendrika ho an'ny vahoakan'i Toamasina Toamasina ka asio tehaka mafy be raha ohatra ka faly amin'izany tsika tompokolahy sy tompokovavy. Maro be ny zavatra afaka atao ato amin'ity gymnase ity. Afaka anaovantsika fifaninanana basikety, handball, volley-ball, badminton, tennis de table. Afaka anaovana ihany koa championnat de Madagascar amin'ny resaka kick-boxing, karate, taekwondo. Fa afaka anaovana ihany koa hetsika ara-kortoraly na spectacle toy izao iainantsika izao. Marina sa tsy marina? Mety sa tsy mety? Asio tehaka mafy be raha ohatra ka mety amintsika izany tompolahy tompovavy. Fa tiako milaza aminareo hoe nisy ady hevitra be tamintsika nanao an'ity gymnase ity satria dia nisy ny sakana hoe tsy ilaina anaovana an'izany gymnase izany eto. Raha taranja iray fotsiny ny afaka atao teto teo aloha satria baolina kitra ihany no afaka natao teto. Izao tsika manana an'izao toerana mahafinaritra sy goavana be izao. I Toamasina anisan'ny efa nanaovantsika kianja manara-penitra ao Barikadimy, marina sa tsy marina? Efa nanaovantsika match ny contre tamin'i Sénégal izany, ny contre tamin'ireo ekipa international maro isan-karazany. Fa izao fahazahoantsika an'izao gymnase izao dia midika fa manorina isika, manangana isika, nefa dia misy foana ny résistance au changement, manohatra ny fanatsarana, misy foana ny résistance au développement. Isika tsy hanaiky ho rebirebena, isika tsy hanaiky ho rabirabiana, isika tsy hanaiky ho haratsiratsiana, marina sa tsy marina? Misy ny manaratsy. Misy ny mandrebireby ary misy ihany koa ny manadala. Jerenareo tsara le hiran'i Delvis teo hoe ah manahirana, fialonana io manahirana, marina za tsy marina? Satria misy ireo jaloux. Mbola ao ve Delvis zay? Mbola ao ve Delvis? Asaivo miakatra kely ety anie Delvis mba ataontsika manao an'ireny iny hoe manahirana satria io tsy volan'ny babanao. Marina sa tsy marina? Tsy volan'ny neninao fa volan'ny vahoaka malagasy anasoavana ny vahoaka malagasy betsaka ny mpitondra mifandimby teto fa président Andry Rajoelina sady tia an'i Toamasina mankaty eto Toamasina no tian'ny vahoakan'i Toamasina ary hanorina ho an'ny vahoakan'i Toamasina tompokolahy tompokovavy. Fa afaka ataoko any. Ah manahirana, jalousie anao manahirana. Manahirana io jalousie io, marina sa tsy marina? Toamasina izao aho milaza aminareo aho fa miova i Toamasina, mandroso i Toamasina, marina sa tsy marina? Jerevo tsara an, avy tary amin'ny boulevard Ratsimilaho tsika, efa tamin'ny 1986 no simba izany boulevard Ratsimilaho izany, betsaka mitondra nifandimby, betsaka ny filohan'ny Repoblika mifandimby an, Fa tsika izao miaraka aminareo aho navita an'izany boulevard Ratsimilaho zany, nandeha teny aho nitondra an'ireo artiste, manao selfie daholo ny vehivavy, mampiaraka tsy lazaiko tsony aho, miaraka amin'ny ankizy tsy haiko tsony aho, marina sa tsy marina? Mendrika toerana tsara otran'izany Toamasina, vita iny, mandeha enao, tonga eo à Miami, miaraka amin'ny jet d'eau, mahafinaritra ery, marina sa tsy marina? Ela ny ela fa tsisy an'izany ka zao ny zavatra teneniko anareo raha tia fampandrosoana ianareo tsotra ihany ny zavatra lazaiko aminareo aza manaiky rebireben'ny hafa fa ny asa ho ataontsika dia tsy hitan'izay tsy nanao ary tsy fantatr'izay tsy mahita tsy henon'izay minia mikipy a Minia tsy maheno ary tsy hitan'izay minia mikipy. Marina sa tsy marina? Tsotra ihany ny lazaiko aminareo, mila olona afaka miara-miasa amiko, mila olona hampandroso an'i Toamasina, ekena sa tsy ekena? Ho avy izao ny fifidianana, tandremontsika voarebireby, tsy hisy hitondra fampandrosoana, ny sasany ary dia miteny hoe rehefa tonga eo hono izy dia ho arodana indray ity gymnase ity, ekentsika ve izany hoe ho arodana ny gymnase? Ekena sa tsy ekena? Atsangano ny tanany dia ataovy hoe tsy ekena hoe. Dia atsangano ny tanan'izay miteny hoe miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina hoe. Atsangano ny tanan'izay miteny hoe mila fampandrosoana Toamasina hoe. Tsotra ny teneniko anareo a, ray ihany. Tokana ihany, ray ihany. Dia zao, maro be ireo numéro izay lazainao misy ny un, deux, trois, quatre. Fa tsotra ihany ny teneniko anareo hoe rehefa manareo rehefa mivavaka ianareo, zavatra iray ny vavaka ataonareo voalohany, indrindra fa ho an'ny katolika, inona izay? Amin'ny anaran'i, amin'ny anaran'i, amin'ny anaran'i, amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Amen. Amin'ny anaran'ny Ray aho, Ray ihany aho, Zanaka, Fanahy Masina. Amen. Tsy maintsy mandroso Toamasina. Mankasitraka tompoko lahy, mankatelina tompoko vavy.